sitraka ny vahoaka ny Vohipeno ary tena misaotra ny vahoaka malagasy manerana nosy izay tonga tany Vohipeno ny tenanay. Tsapanay tamin'ireny ny faritra ny fitiavan'ny vahoaka malagasy anay ary napetraka resady ny hoavinay amin'ity fifidianana 8:20 ity. Misaotra anareo fa tena hitanay ny fatran'ny fitiavan'ny vahoaka malagasy anay tany Vohipeno tompopilasy tompokovavy. Nahoandry any tsy avely kabary, nahoandry any tsy avely andray fitenenana, aza mianatra ny toetra ny dadany Body Vasoa. Ny mpanday samy fitenena tahaka ny mahazatra antsika fa ny président ny conférence épiscopale ihany no manao teny fohy amin'ny anarantsika rehetra kabary tokana dia ataon'ny président ny conférence épiscopale saotra tompo. Mialatsiny fa dia diniko hatramin'ny niaraba anareo tatao anatin'ny fandarana tsy maleon'ny sampona miarabantsika rehetrarehetra naiza naiza misy antsika amin'izao fotoana izao. Tena nahagaga ary tena nahavariana ny zavatra nitranga tany Vohipeno. Tsy napoiziko ary efa napoiziko ihany hoe tsy azo micro ny tenako rehefa miresaka tahaka an'ireny, zany efa milaza aminareo fa tena mahay manao mazi ny tenanay. Fa nagaga fa dia tsy nandaitra lahy mazimazi tamin'ny fotoana iny. Porofo fa tena mahay manao mazi ny tenanay a dia ny zavatra nitranga tamin'ny fotoana izay tokony andehana n'ilay fandarana manokana ataon'ireo solombavam-bahoaka izay tsy mankasitraka ilay lalàna lany. Nahay nanao mazi zahay satria tena vitanay ny nanapaka ny canal plus mazi zany a, tsy mbola misy navita zavatra ohatran'izany. Tena mahay manao mazi zahay satria dia vitanay ihany koa nanapaka ny herinaratra na ny jiro mialohan'ny fotoana tokony andehanan'ilay fandarana. Tena mazi zany, tsy mbola nisy nahay zavatra ohatran'izany. Ary saika hanao mazi zahay raha tokony andeha hoan'ny Vohipeno ny filoha teo aloha fa tsy nety ilay mazi tonga tany ry zareo. Nanao mazi zahay mba andray fitenenana fa tsy nety ilay mazi, tsy vita ilay izy. Porofo ireny fa tena mahery Body Vasoa amin'ny resaka vavaka. Hozarako aminareo androany fa fosotra tsy mampandroso ny firenentsika ny fisin'ny tsy maty manota. Afabela fotsiny amin'ny adisoana sy elika be vavana taony ny olona sasany toy ny mpitondra, ny mpitantana, ny mpanao politika sy izay miraipitapetsa amin'ny rehetra. Fa ao anatin'ny izay resaka tsy maty manota izay no hitariako ny saintsika fa anisan'ny fosotra tokoa tsy mampandroso ny firenena ankehitriny a ny fisiny ireo tsy maty manota ireo. Ary mahatonga antsika mety araky hatrany raha tsy mino an'izany nareo a dia ozy aho hoe tena izany. Izahay ao anatin'ny fanatanterahana ny ota dia tsy voakasika izany. Zay ny teneniko hoe hatramin'ny taona 2020 anie zahay dia ao anatin'ny fanatanterahana ny ota raha ny vinaviana. Claudine Rajay Mamonjy eo ianareo dia nanota very imbolina rajona fa raha nanao ota ireny a dia ozy aho hoe ny tenako izany mba nanao inona. Zaho milaza aminareo fa tao anatin'ny fitantanana ny firenena tsy mba nisy ny dahalo ambony latabatra. Ary porofon'izany dia foana ny delestage. Ary eto ihany koa dia milaza aminareo fa misy ihany koa ane ireo tsy mety manota. Ary ireo tsy mety manota ireo ireo sarotra ahodina amin'ny hevitra izay lazany. Isan'izany ny dadany Body Vasoa.
tena mamely karavasy ho an'ireo tsy mety manota ary mampirisika anareo rehetra ny tenako a ibanjana sy ahaianao sy ivana tokoa hoe iza ny tena manota ary iza no andalam-panontany tamin'ny fiainana maolom-pirenena niezaka olo-marina sy matoitra ary mandany izay rehetra miendrika kolikoly niezaka ho mpampiavana ka nandaha izay rehetra miendrika valifaty fa dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho amintsika rehetra ao anatin'ny dindinika ifanaovantsika isaky ny herinandro.